Resy ny TFM akasina tamin'ny moka fohy 2020 no 2020 ny tamin'ny anosibe ho malotolakandro nandritra ny andro fahatelo amin'ny lalao fifaninanana isambondrana fiadiana ny tompon-dakan'ny top 20 Norbert Akotomalala. Ny voka-tsepotra ny TFM anakasina manao fotsy vo afaka tamin'ny tamin'ny manosibe manao mainty lalao izay isan'ny tena niady ary nandrasan'ny mpakafy amin'ny mahalalao ny samy karte azy. Kofoy tamin'ny elanelan'ny satokana 2020 no 2020 no nivoan'ny bokely manohitra mpandresina ny lohanany tamin'ny niadiny lalao hatrany amboalohany ka hatramin'ny farany. Ny fantaza tsara ihany koa ny rotota tao anaty ava na tany amin'ny troakara. Teo amin'ny fizaram-potoana voalohany dia ny tamin'ny manohy ny tarika tamin'ny isa 1950 no 1950. Teo amin'ny fidirana faharoa dia nangotraka ny lalao tao anaty eva ary ny fandimbiasana nitarika anisa teny amin'ny solaitra be izay tsy ny fanalavitra. Naneho ny heviny ny mpilalao rotota tao aoriana iny lalao iny. Toy izao kosa ireo vokatrava nandritra ny andro fahatelo kosofana andresin'ny seminota amin'ny isa mavesatra 2020 akady fotsy nanilika ny troazy fahita amin'ny isa 2020.